Raha ny tena marina ny andalana zay tena diniatsika ary zavatra anankiray mifampitohy io a dia ny Genesisy toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny toko faharoa andiny fahatelo. Ary raha nanaraka ny gasy be hatramin'ny voalohany nareo dia tanitsika eny efa nijery hoe taty amin'ny roanjato sy arivo tao aorianan'i Jesosy Kristy vao natao ny toko, dia 500 sy arivo tao aorianan'i Jesosy Kristy vao napetraka ny andininy. Tsy mpanoratra zany raha nanoratra ny tsy nametraka hoe ataoko toko voalohany andiny voalohany ty fa nanoratra fotsiny izy dia taty aorianany nasiana ny toko sy andiny mba ahafahana mora mitady azy. Dia nefa nireny toko sy andiny reny zany a tsy inspiré, tsy tenin'Andriamanitra, dia mety misy tsy tena ao tsara. Dia ohatran'ity zao tsy tena ao tsara izy satria tokony hatrany amin'ny andininy fahatelo toko faharoa no ataony toko voalohany satria zavatra anankiray io hitantsika io izy rehefa avy eo. Fa zay moa na mahazatra nanaovana azy a dia nodiniantsika zany toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny toko faharoa andininy fahatelo. Alohan'ny hidirana amin'ny zavatra rehetra aloha dia ndao jerentsika inona mazava-dehibe an'ity fampianarana momba ny faharinana ny Genesisy toko voalohany ity. Dia mila fantatsika fa raha ny tantara milaza fahariana ao anaty Baiboly dia be dehibe. Tsy ny Genesisy toko voalohany ihany no miresaka fahariana fa feno ao, misy andininy marobe miresaka ao a, dia le andininy tena ngezabe no tany saiko amintsika vetivety aloha afahantsika mahita anazy hoe misy an'izay ihany koa. Anisan'ny ngezabe indrindra zay azo lazaina hoe commentaire ny Genesisy toko voalohany a ny Salamo 400. Tsy ovakitsika izy satria lava be tena le Genesisy toko voalohany iny mihitsy no velabelarin'ny tsirairay ao amin'ny Salamo 400 ka tsy vakitsika izy fa raisinareo fotsiny a. Dia rehefa mahita an'io nareo dia mahita anisan'ny andininy fahatelopolo eo izy miteny hoe aoka Jehova hifaly amin'ny asany a satria tena le asa-pahariana nataon'Andriamanitra mihitsy ny voasoratra ao. Ny Ireo toko fahaefatra andininy fahatelo sy fahaefatra ihany koa dia miresaka momba ny fahariana. Na marimarina kokoa miresaka momba ny fitsarana izy eo hoe Andriamanitra ozy izy rehefa navita ny asa fahariana nataony a dia nitsahatra tamin'ny andro fahafito a dia mbola misy sabata fitsarana koa ny olon'Andriamanitra vokatr'izay. Ireo toko fahaefatra andininy fahatelo sy fahaefatra. Ny Ireo toko faha 11 andininy fahatelo tena ngezabe mihitsy satria io ndray mamitina ny Genesisy toko voalohany ray manontolo. Ireo toko faha 11 andininy fahatelo hoe finoana no ahafantarantsika fa ny tenin'Andriamanitra ny nanaovan'izao tontolo izao ka tsy izay zavatra hita maso ny nanaovana izao zavatra hita izao. Dia eto misy zavatra anankiroa mahafinaritra be ny ilazany azy. Voalohany finoana, tena mila finoana io kanefa tsy finonom-poana le izy fa finoana maninona ahafantarantsika mipaka any amin'ny saina. Zay le lazaiko hoe ny asan'ny tenin'Andriamanitra manova ny fisainantsika ny asany. Dia ny saintsika mihitsy mametraka hoe tena tenin'Andriamanitra ny nanaovana an'izao tontolo izao. Fa tsy hoe finoana fotsiny le izy. Jona toko voalohany andininy voalohany ihany koa fantatsika tsara, mitovy tsara amin'ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany manao hoe tamin'ny voalohany teny ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Dia mitovy tsara amin'ny Genesisy toko voalohany iny. Ny Salamo 9 koa zay miresaka hoe inona moa ny olona ny atsiarovanao azy, nataonao ambany kely noho ny anjely izy a sy ny rehetrarehetra, dia miresaka fahariana. Ny Salamo 7 ny lanitra mitory ny voninahitra ao ary ny abakabaka manambara ny asan'ny tananao. Salamo 7. Salamo 7 ho jerentsika kely eo ny momba azy rehefa avy eo. Ny Salamo 7 ihany koa dia ohatr'izay ihany dia rao ny tompo any an-tampony lanitra ompio ny anarany any ambony any ny anjely rehetra sy ny olo-masina masoandro mambolana sy kita mamiratra dia rao ny tompo fa be voninahitra. Ny lanitry ny lanitra ozy izy dia rao iave, ny tany aman-danitra dia rao ny ave, fa teny raim-bava ny nampisy anareo lalana nosoratany tsy azo tokana. Salamo 7 am'zato misy an'izay.
ny joba toko favalo am'roapolo koa dia miresaka Fahariana tanteraka mihitsy jerentsika kely ny ampahany amin'ny joba toko favalo am'roapolo zay miresaka le fahendrena zay naharian'Andriamanitra zao tontolo zao, le fahendrena zay nahariany zao tontolo zao. Ny andininy fa 5 amby roapolo fa ny 8 amby roapolo ray manontolo miresaka Fahariana daholo ka manendry ny lanjan-drivotra ary mamatra ny rano amin'ny famarana. Zany ny asan'Andriamanitra tamin'ny nanaovany lalàna ho an'ny ranonorana sy lalàna alehan-tselatry ny kotrokorana dia nahita azy izy ka nanambara azy enina melatra amin'ny fanorenana izy sady namantatra azy dia hoy izy tamin'ny olombelona indro ny fatahorana ny tompo ny fahendrena ary ny fialana amin'ny ratsy no fahalalana. Mampiseho an'Andriamanitra zay nanao ny rano ny kotroka ny rehetrarehetra izany. Mialatsiny fa ratsy ny feoko fa tahaka ny olona rehetra dia tratra ny gripa ihany koa ny tena. Ny joba 7 amby telopolo sy ny hatramin'ny raiky amby 7 koa dia miresaka Fahariana daholo. Eo le tena mahagaga rehefa nanontany joba hoe fa maninona Andriamanitra, inona mahatonga mijaly ohatr'izao nefa za tsy nanota. Dia mivaly teny nataon'Andriamanitra hoe taiza ianao tamin'iza namorona ny tany, tamin'iza nanao ny voay, heverinao fa manaonao foana manao ny voay, tsara ny nanaovako azy. Zany nataon'Andriamanitra dia mahita hoe afaka manao zay tiany atao amin'ny olona izy raha hiara fahoriana ianao aza mametra-panontaniana amin'Andriamanitra izany. Ao amin'le hoe fahovavaka anaty fahoriana misy an'izay fanazavan'izay fa nataontsika teto. Ny obolana toko favalo ihany koa zay tia ny témoin de Jéhovah tsara mihitsiny fa ohatrao ny tena andikana anazy miresaka Fahariana ihany koa. Nanamboatra ho fiandohan'ny lalany tompo io. Rehefa mijery le fahendrena zany hoe le fahendrena ozy izy dia namboarin'ny tompo fa fiandohan'ny lalany dia io le lazain'ny témoin de Jéhovah. Hitanareo zany fa olona naharian'Andriamanitra voalohany Jesosy Kristy, tsy Andriamanitra io fa zavaboary sy ninona, fa le nanamboatra eto rehefa jerena amin'ny teny Grika dia Ireo azafady dia akerira ny dikany. Zany hoe nahazo any dikany. Ohatrany hoe nahazo zazalahy avy amin'ny tompo, nahazo zazavavy avy amin'ny tompo, dia ohatr'izay mahazo avy amin'ny alalan'ny fiterana, engendrement. Zay zany ny dikan'io nazahoan'Andriamanitra ny Jesosy Kristy fa tsy hoe nohariana akory. Nanamboatra ny dikateny vakika eo dia ny dikateny navozina fanitsiana fahenina amin'ny dikateny protestante. Nanamboatra ho fiandohan'ny lalany tompo ho voalohany amin'ny asany hatramin'ny taloha no tendreny hatramin'ny fahagola eny hatramin'ny voalohany indrindra fony tsy mbola ary ny tany. Fony tsy mbola nisy lalina no efa teraka anareo. Fony tsy mbola ary loharanony boiboika be, fony tsy mbola naorina ny tendrombohitra, fony tsy mbola nisy ny avoana no efa teraka, fony tsy mbola natao ny tany na ny sa na ny vovotany voalohany amin'izao rehetra izao. Tamin'ny nampirenany lanitra dia teo resaka n'le fahendrena zay mampiseho an'i Jesosy Kristy ny ohabolana toko favalo. Hiditra amin'izay tsika ireo karazana zavatra eritreretin'ny olona momba ny fahariana. Tsy ny évolution ihany. Ny évolution zany malaza indrindra. Fa misy be dia be ny fieritreretan'ny olona momba ny fahoriana. Ny olombelona rehetra rehefa mandinika dia tsy maintsy mieritreritra foana hoe fa avay zary dia rehefa manomboka miakatra ny fandinihany dia miteny izy hoe fa avay zary zao tontolo zao, fa naninona nisy zao tontolo zao. Zay ny antsoina hoe cosmogenèse na cosmogonie. Mitady an'izany daholy ny fahalalana rehetra, ny kolotsaina rehetra, ny olombelona rehetra. Avaiza ny andohany zao tontolo zao. Misy anankidimy ngeza be reto no tanysaiko aminareo fa le izy be dia be samy manana ny azy ny rehetrarehetra. Na ny gasy ara dia mieritreritra fa ilay Andriamanitra ndriananahary no nahary an'izao tontolo zao. Gasy koa dia manana ny azy zany. Rehetrarehetra manana ny azy fa ireto ngeza be anankidimy reto ihany no resantsika. Ny voalohany dia ny antsoina hoe panthéisme. Ny fisainana panthéisme dia midika zao mpanina manerana. Théisme
andriamanitra manerana. Dika ny panthéisme zany a dia andriamanitra izao rehetra zao mihitsy any andriamanitra. Zay ny fiheveran'ny panthéisme azy. Io rehetrarehetra io mihitsy ny andriamanitra ka ao anatin'io mitôlôzia rehetrarehetra zay misy ny andriamanitra ny vato, andriamanitra ny masoandro, andriamanitra ny fahavokarana, andriamanitra ny fitiavana, andriamanitra ny ina koa ny afobe, ny andriamanitra ny ranomasina, ny andriamanitra ny kotroka, misy andriamanitra daholo zavatra rehetrarehetra io. Zay zany a ny atao hoe panthéisme. Rehefa misy an'ity izy dia mamaly tsika hoe ho atsika dia zao andriamanitra zany tsy natao, tsy zavaboary zany, tsy manana fiandohana ary tsy manana fiafarana zany andriamanitra zany a. Dia zay ny anoerantsika an'io panthéisme io. Faharoa, i andriamanitra koa dia andriamanitra miavaka amin'izao tontolo izao, fa tsy anisan'izao tontolo izao. Zay ny mahatonga antsika hoe tsy mety mivavaka amin'ny hazo, mivavaka amin'ny vato, mivavaka amin'ny tsy mety. Fa ny andriamanitra dia miavaka, tsy anisan'izao tontolo izao a ny andriamanitrantsika. Zay zany ny teoria voalohany momba ny fahariana izay toerintsika hoe zay milaza hoe andriamanitra zao rehetra zao dia andriamanitra daholo na panthéisme. Ny fisainana ny Hébreo 7:7 le nyresako teo a, ny ahafahantsika milaza an'izany hoe andriamanitra io dia rehefa miresaka an' Jesosy Kristy izy dia ampitahiny Melkizedeka. Melkizedeka ozy izay tsy manandray, tsy manandreny, tsy manana tantaram-pirazanana, tsy manana andro ny andioanana iafaran'ny fiainana, fa tahaka ny zanak'Andriamanitra. Zay le zanak'Andriamanitra, ny Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra dia tsy manana an'izany. Tsisy ray, tsisy reny, tsisy tantaram-pirazanana, tsisy andro ny andohana, tsisy fiafaran'ny fiainana, fa mandrakizay. Zay ny Andriamanitra ary mitoetra ho mpisorona mandrakizay izy. Zay zany ny valiteny voalohany a momba ny panthéisme. Ny Hébreo 7:7 itsika rehetra isa 2:3 Jesosy Kristy tsy miova omaly sy an'io ary mandrakizay. Tsy miova zany Jesosy Kristy zany a, fa eo satria mandrakizay izy, tsisy fiandohana hoe tsisy fiafarana amin'Andriamanitra azy. Ny faharoa dia ny matérialiste. Misy koa ny olona matérialiste zay mieritreritra an'izao zavatra zao zany ho andry zareo a, hoe efa nisy hatrizay zao rehetra zao. Ary ohatra amin'ny marina ny azy satria voateraka izy dia efa teo daholo ny zavatra rehetra. Maty izy mbola eo ihany ny zavatra rehetra. Ka ny matérialiste ny repère ny izy ihany. Dia vokatr'izay dia tsy mila an'Andriamanitra zany izy, tsisy idiran'Andriamanitra zany ny fiainana zany, fa ianao ihany io, zay fiezahanao ihany no mapetipety fiainanao sy tsy mapetipety azy a, fa tsy misy idiran'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Anisan'ny matérialiste ry ny Aristote a, Marx dia marxiste sy ny communiste rehetra reny zany dia matérialiste daholo a. Dia zay no nandrarana ny fivavahana sy ny momba an'Andriamanitra any amin'ny toerana zay nanjakan'ny marxiste communiste, satria tsisy idiran'Andriamanitra fa zao tontolo zao efa teo foana hatramin'izay a, dia maharitra mandrakizay. Ahoana ny amalitsika azy? Azo ampidininy ity dia afaka mipetraka eo anao. Zava tompoko fa tsy alezy mihitsy ameno ny feoka. Maikinareo. Ny amalitsika azy dia zao hoe ho ravo zao rehetra zao. Zay. Tsy maintsy ho ravo zao rehetrarehetra zao fa tsisy an'izany hoe efa teo foana zany io a, ary na mijery fotsiny arany antsika ny toetrandro io mampikohaka antsika rehetrarehetra sy mahavoansery anay fa tsy tsika fa sao dia lazainareo mamindra aminareo a. Io makararitratra ny zazakely io dia fa fanehoana hoe tena ho rava ihany ty tany ity, fa raha tsy ravo ty a dia tsika ny rava aloha, tsy maharitra zany ty tany ity. Raha ohatra zany izy morava dia tsy maintsy misy fiandohana izy, dia tsy maintsy misy fiafarana, fa tsisy an'izany hoe efa teo foana izao rehetra zao. Zay zany ny fijery faharoa
ny amin'ny matérialiste alefatsika aingakaingana sy tsotsotra aloha ny voalohany dia rehefa aveo tsika miditra lalindalina dia misarotsarotra amin'izay dia rehefa manomboka boda lohanareo zay vao miditra amin'ny tena izy tsika dia omany ry loha ao anatin'izay ny fahatelo ny antsoina hoe déiste déiste indray mifanohatra amin'ny matérialiste teo ho anazy dia zao hoe misy le andriamanitra ary nahary an'izao tontolo zao izy fa izy dia lavitra be atsika indeo très transcendant lavitra be atsika zany andriamanitra zany dia zao no nataon'andriamanitra ohatrany manao famataranandro tanareo mpanao famataranandro amboary ny famataranandro ampandehaniny famataranandro rehefa mandeha famataranandro dia alefany amin'izay amidiny dia tsy hitan'le tompo mpanamboatra azy tsony iny fa le mpanao le mividy anazy no mitondra n'le famataranandro tsisy idiran'le mpanamboatra famataranandro famataranandro tsony dia ozy izy hoe ohatr'izay koa andriamanitra nanao an'izao tontolo zao izy a dia napetra ny daholo ny lalàna rehetra eo amin'izao tontolo zao a dia lasa izy dia hitantsika fa raha vao misy tazona zavatra ianao ka votsitry ty zavatra ty dia tsy maintsy milatsaka io satria efa lalàna napetraka andriamanitra zany dia zay ihany ny asany fa ianao no mitondra ny fiainanao mba hapetipety ny fiainanao ka raha ohatra tsy teo von'ny accident ianao dia na aza mitondra moto mihitsy na raha mitondra moto dia mitondra moto moramora dia tsy voan'ny accident zay zany a no atsoina hoe déiste filazan'ny déiste azy ny amalitsika azy dia zao satria izy manaiky fa avy amin'andriamanitra ny zavatra rehetra dia ozy isika hoe raha andriamanitra ny aviany zao zavatra rehetra zao dia izy koa maninona dia izy ny miazona azy ary izy koa no antony mbola mitantana sy miay izao tontolo zao tsara mihitsy andriamanitra mbola andriamanitra miazona izao tontolo zao io nadorantsika olombelona raha ny tanety na fenoantsika setroka gazoal raha ny lalana na ataontsika inona raha ny tontolo iainana dia mbola tsy ravy io raha tsy satria mbola andriamanitra miazona azy fa amin'ny fotoana zay tenenan'andriamanitra hoe tapitra dia tapitra io misy farany io izy ny fiandohany dia izy ny fiafaran'ny zavatra rehetra satria izy maharitra mandrakizay ohatr'izay foana ny anaovantsika azy mentsika ilay fisainan'le olona dia valitsika amin'ny alalan'reto flèche kely reto a ilay valiteniny ny faefatra somary lalindalina tamin'ny taona fiandohan'ny taona 4 faraparan'ny taona 770 a nalaza be ty satria nisy photocopie an'ity zavatra ity tao amin'ny bibliotèque ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly Enuma Elish ny Enuma Elish a dia cosmogonie ny babiloniana zany hoe ny feritreretan'ny babiloniana ny atao hoe namoronana n'izao tontolo zao dia misy apahana photocopie tao amin'ny bibliotèque tao ady hevitra be tamin'izany satria izy io a tany amin'ny 2 taona talohan'i Jesosy Kristy no nisy iza dia mieritreritra ohatran'i Jesosy Kristy raha diso azy zany dia miara-diso zay mirahalahy fa i Mosesy nanoratra ny Genesisy mbola ho avy ny anaovantsika introduction na Genesisy rehefa ndray sabotsy voalohany ihany a dia porofontsika tsara izy ihany fa zao milaza fotsiny hoe manaraka ny tenenin' Jesosy Kristy hoe bokin'ny Mosesy ny Genesisy Exodus Leviticus Numery Deutéronomie dia manaraka an'izay fotsiny tsika dia alao miara-vendrana aminy ihany tsy raharantsika fa zay a mianaraka an' Jesosy foana ny ataonay Mosesy nanoratra an'io i Mosesy anefa taty amin'ny taona 500 talohan'i Jesosy Kristy vao nisy zany hoe efa nisy 500 taona talohan'i Mosesy zany a ny fitantarana ny Fahariana nataon'ny babiloniana io ny anaran'izy afaka jerenareo amin'ny internet io a dia ho hitanareo ny profiny zavatra vakiako mareta fotsiny mamaky azy fa linina efatra fotsiny ao anatin'izy be dia be ny misy an'ity zavatra tantaraiko anareo ity dia rehefa tsy maharitra ianao dia tsy hitanao mihitsy ity fa misy linina 10 izy dia efatra fotsiny ity zao ny zavatra sehoany raha miteny Baiboly hoe tamin'ny voalohany dia nisy ny lalina amin'ny teny grika dia antsoina hoe teom ny lalina abim teom nisy ny lalina nisy ny rano a dia avy eo ny fisarahan'ny rano ambony sy ny rano ambany zay ny lazain'ny Baiboly a
dia tia nylazay ny Enuma Elish tamin'ny voalohany ozy izy a dia nisy ny ranomamy io a dia le Andriamanitra tsoina hoe apso dia nisy koa ny ranomasina izay le Andriamanitra tsoina hoe Tiamaty zay ny anaran'le Andriamanitra vavy dia mbola nifangaro zareo tamin'ny voalohany dia avy tao amin'izy fifangarony Apusy Tiamaty reo a no naharina ny Andriamanitra isan-karazany rehetra mitôlôjia babiloniana rehetrarehetra ny Andriamanitra be dia be amin'ny babiloniana zany ny ainga avy amin'ny Apsy Tiamaty a io zavatra io dia hitantsika tsara fa Tiamaty sy Teoma zany samy lalina tia ranomasira dia tia Teoma samy mitovitovy le izy a dia ny aingana tamin'io a dia avy eo nisaraka ireo ranomamy sy ny ranomasina dia nisaraka koa ny rano ambony sy ny rano ambany otra mitovy a fa tsy eo ihany rehefa avy eo nisy ny lalina dia avy eo a ny fanahin'Andriamanitra na mifanahantsoina hoe fofinaina nanomba tambonin'ny lalina ozy izy zay Genesisy toko voalohany 2 arakarahantsika fa mba namaky ihany nareo moa dia avy eo a nisarahana ny abakabaka ambony sy ny abakabaka ambany efa andro faharoa tsika zao zany a eto fa ty andininy faharoa dia ty andro faharoa dia ohatr'izao ny Enuma Elish fitantarany azy ny aingana ozy izy Mardoka zany le Andriamanitra lehibean'ny babiloniana dia nandefa tsy mety re nandefa rivotra fa anisy fofinaina izy keza be mihitsy nataony tovy amin'ity asan'ity fofinaina ty zany nataony a dia nalefany tamin'ny vavan'ny Tiamaty io tamin'ny vavan'le lalina Teoma dia vavan'ny Tiamaty rehefa tratran'le rivotra dia nisokatra ohatr'izao tavela teo janona teo vavany dia natao Mardoka avy eo a nisarahany roa Tiamaty sarainy roa ny Tiamaty a dia ny ray nataony lanitra dia ny ray nataony mbola nijanona le rano iny ka tsy mitovy zany nisy le abakabaka ambony niakatra dia le abakabaka ambany nidina dia zay zany ny antony nitenenany olona hoe io mihitsy le nakamin'ny Mosesy any Genesisy toko voalohany namaky an'io anina io izy dia nanaraka an'io dia zay zany ny fandehan'le izy a Mardoka dia Tiamaty zany le Teoma le lalina tovy mihitsiny a dia zarainy roa dia iny lasa lanitra ny ray dia ny ray rano tsy vitan'izay vita zay dia nisy ny fanazavana avy amin'ireo Andriamanitra zany hoe le Andriamanitra zany nivadika masoandro Andriamanitra volana Andriamanitra kitana zao sy ny rehetrarehetra dia nivadika ireny ka tsy zay koa ve monitranga nahary ny mazava Andriamanitra ary tsy ny mazava ihany fa nahary ny volana sy ny kitana sy ny masoandro izy tena io mihitsy nangalan'ny Mosesy tahaka tsy vitan'izay mbola misy ihany nahary ny lanitra izy avy eo dia nahary ny abakabaka le efa voalazantsika tetsy vita zay dia nahary an'le fanazavana ay ty le mazava loka dia reto amin'izay le masoandro isan-karazany le Andriamanitra be dia be isan-karazany tiana le Tiamaty le Apsy efa Andriamanitra daholo ireo a dia mbola misy koa ny Andriamanitra isan-karazany a izay nohariny Mardoka dia avy eo tamin'ny farany izy zay vao nahary ny olombelona ao anaty Baiboly koa ve moa tsy tamin'ny farany vao nahary ny olombelona Andriamanitra zay zany ny zavatra resahany Enuma Elish a zay mahatonga ny olona tena mieritreritra zany mihitsy ny natonga amin'ny Mosesy nanao an'io nangala tahaka an'io zavatra io izy fa rehefa tena jerentsika ny tantara dia ohatr'izao ny fandehany mbola nisy avy eo mbola niala sasatra ny Andriamanitra dia nanao fety rehefa vita ny olombelona dia misy an'izay mihitsy ny hoe niala sasatra izy a dia nanao fety niala sasatra koa Andriamanitra tamin'ny andro fahafito a dia nanamasina ny andro fahafito tsara mihitsy a mitovy daholy ahoana ny amalitsika an'io io ny nakamin'ny Mosesy tahaka voalohany aloha ny zavatra mitranga zany dia zao hoe ny tsy itovizany amin'ny Baiboly a
dia ny Enuma Elish dia manindraindra ny marodoka foana ny voaindraindra ao anatin'io mihoatra n'ireo andriamanitra hafa zay mampiseho izy fa manaiky izy fa misy ny andriamanitra be dia be eto amin'izao tontolo izao fa marodoka ny rôlina zay ny lazainy zany. Dia faharoa dia ny tena tantarainao dia le fanamboarana tempolo ho an'ny marodoka io zany tena voatantara be dia be. Zay ny lazaiko anao hoe raha maharitra ianao mamaky dia ho hitanao fa amin'ny internet dia io ny be dia be ao reo fanindraindrana sy anareo ny tena betsaka voatsoratra ao andalany efatra ihany par rapport amin'ny andalany arivo le voalazantsika teo rehefa vakinao ny Enuma Elish kely fotsiny ny itovizany amin'ny bokin'ny Genesisy toko voalohany. Dia zao koa zany anisan'ny tena tsy mampitovy anazy mihitsy Panthéistes ry zareo, zany hoe misy andriamanitra be dia be ary ireo andriamanitra be dia be ireo dia andriamanitra namboariny marodoka na sarahana na ny tapahana na nafindra na ny lalaoviny na nataon'izay tiany anaovana azy nampisy an'ireo andriamanitra marobe ireo. Zany dia tena tsisy itovizany amin'ny Baiboly mihitsy na kely ary. Satria ny Baiboly raha teo amin'ny Isaia dia miresaka hoe non, tsy misy andriamanitra fa tsy ray ihany. Baiboly rehetra moa miresaka an'izay daholo. Dia zay mampiavaka azy ngeza be mihitsy. Dia reo andriamanitra ireo miady ireo. Hitantsika teo i marodoka sy tiamaty miady ireo. Dia le adin'ireo zany lasa matière première nanamboarana zavatra hafa. Rehefa miady izy dia nivatan'le andriamanitra ray iny ray no anamboarany marodoka andriamanitra hafa dia iny lasa zavatra hafa. Fahariana hafa, olombelona, biby, vato, tany sy ny rehetrarehetra ohatr'izay. Tsisy an'izay mihitsy ao anaty Baiboly satria andriamanitra ray ihany dia tsisy andriamanitra miady zany. Io valina andriamanitritsika dia andriamanitra tokana miavaka amin'ny zavaboary izy ary io zavaboary io dia mirindra sy milamina tsara ny nanaovany azy. Zay ny andriamanitritsika tsy mitovy amin'ny marodoka. Ary any amin'ny Samuela faharotoko fafito ary izy rehefa niteny Davida hoe anao trano anao andriamanitra, manino za mipetraka amin'ny trano sedera nefa ianao any anaty trano lay. Dia hoy izy andriamanitra hoe azafady tsy mbola niteny tamin'izaniza mihitsy hoe manaova trano anah. Za ny lanitra raha tsy omby anah, ko ianao ny anao trano anah, tsy omby anah ny tranonao e. Zao tsy anao trano anah ianao fa zany anao trano anao. Zany ny andriamantritsika zany. Zany anao trano anao. Dia ny dinastian'i Davida rehetra no nataon'andriamanitra. Tsy mitovy, tena tsisy itovizany mihitsy. Misy ohatra ny totovitovizany mitovy amin'ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany dia misy an'izay fahalalana zay foana ao anatin'ny olona zay ohatra mitovy amin'ny Baiboly na tsy mbola namaky Baiboly mihitsy ary izy dia misy an'izay. Any Atsimo Atsinanana any misy trano be zay, eo ambonin'ny trano be misy goaiky. Ary rehefa manana olana ianao miditra ao anatin'io trano be io dia avitra amin'ilay olana. Fa mampatsiaro anareo iny zany trano be miaro anao amin'ny olana ary misy goaiky. Tsy samby fiara. Ohatr'izay mihitsy sara samby fiara satria goaiky ny nalefany Noa rehefa hiena ny rano rehefa avy eo. Tsy fantatry ireo olona ireo. Sorabe ny ampiasainao amin'io toeran'io. Sorabe. Fa manana oatra be dia be rehefa manao misiolojia dia mahita be dia be hoe misy zavatra itovizan'ny Baiboly sy ny ten'Andriamanitra oatra mitovy fa tsy mitovy mihitsy rehefa tena jerena satria hafa ny an'Andriamanitra. Zany misy zavatra ampitain'Andriamanitra any amin'ny olona na tsy mahalala Baiboly ary izy dia oatra mitovy. Ka ny olona mangalatahaka avy amin'Andriamanitra fa tsy ny Baiboly akory mangalatahaka n'iza na iza fa tsisy itovizany. Dia ny zavatra nataon'Andriamanitra dia efa nataon'Andriamanitra zay io le nolazaiko teo aompon'ny olona ny momba azy ny fahafantarana azy fa noho ny fahotany olona dia diso tsy mety tsy mitovy amin'ilay tian'Andriamanitra pitaina foana io. Zay ny Enuma Elish
tsisy itovizany zany. Misy ohatra mitovitovy fotsiny filaharany a fa raha ny tena izy tsisy a ifotsiny nakany mosesy an'le zavatra fa nahazo grâce générale zay filaza azy fa soavana kapobeany fotsiny ny babiloniana dia ohatran'ny nahafantarany ohatrany hoe nisy mitovitovy kely teo anatiny a fa tsy mitovy. Hiditra amin'izay tsika ny évolutionniste zay tena manahirana be. Zavatra mitranga amin'ity évolution ty amin'izao fotoana izao a dia terena amin'ny fianarana rehetra ho ampianarana ny ampianarana io, kanefa tsy avela hiteny momba ny fahariana mihitsy ny mpampianatra ny ampianarana satria ono a finoana zany. Teo izy ny tena finoana no ahafantarantsika zany hoe misy saina. Rehefa mijery ny évolution nefa ianao a dia izao ny 20 isan-jato, misy 20 isan-jato marina amin'ny évolution fa ny 20 isan-jato amin'izao fotoana izao dia mbola mipetraka ho hypothèse ihany le izy, tsy mbola voamarina sy voapirofo ara-scientifika loatra ny évolution zany hatramin'izao fa mbola mipetraka ho hypothèse ihany le izy. Dia nefa terena ampianarina ka raha mbola hypothèse no ampianarinao dia dogma koa zany, mitovy ihany zany fa alao tapitra ity fa dia miato kely mitovy ihany zany, samy dogma le izy fa maninona ity dogma ity tsy maintsy ampianarina amin'ny fianarana rehetra. Dia maninona ny lazain'ny Baiboly ny fahariana tsy azo ampianarina. Zao momba an'izy io filazany a dia niainga tamin'ny Big Bang zao zavatra rehetra zao vao nanomboka ny tsisy ninina teo dia nisy zavatra anankiray mipoaka ohatran'izao dia namoaka endrika sy zavatra miparitaka be dia be. Dia reny miparitaka reny no nivoatra tsikelikely rehefa avy eo. Ny niaingan'ny voalohany dia nantsoina hoe protoplasme, zany hoe singa kely voalohany indrindra. Io zany niainga dia mipoaka tamin'le Big Bang dia nanome ny cellule primitive, sela voalohany indrindra. Dia iny ny tonga amin'ny zavatra rehetra nivoatra dia nisy an'le zavatra rehetra hitantsika dia tonga rajako le araka nefa nitantarain'ny aja teo dia zay farany nivoatra dia tonga olombelona. Ohatr'izay izy raha ataontsika farany tsotra fa tsy ho lany andro amin'io tsika satria ny Genesisy toko voalohany famakiana azy koa mbola hanahirana rehefa avy eo. Zany hoe miainga amina fivoaran'ny zavatra tsotra sy kely sy anankiray dia mitatra mankany amin'ny zavatra faran'izay manahirana sy misy karazany zavatra bitika be dia be. Dia zay zany mahatonga anazy hoe faran'ny olombelona satria ny olombelona tena na alainao fotsiny ary ity jerenao ny détail rehetra ao anatin'ity cellule, ny chromosome, ny ADN sy ny rehetrarehetra dia efa complexe be mihitsy ny olombelona farany. Dia hatreo izy aloza izy fa tsy hay afaka firy arivo taona any dia mety mbola hivoatra indray. Ohatrohatr'izao le sarany zany. Iny ny bakteria voalohany taty amin'ny 1500 ny Big Bang dia nisy ny tany dia nisy ny reny dia avy eo ny ainga tato dia tonga ny voay dia ny dinosaure sy ny sisa rehetra mammifère dia ny rehetrarehetra. Ohatr'izao ny amin'ny tinana azy rehefa mipoka izy dia zavatra tsy mananaina aloha, matière inanimée aloha no nisy. Dia avy eo iny nivoatra dia lasa nananaina. Ahoana moa mahaposible an'izany hoe tsy mananaina dia lasa mananaina tampoka rehefa avy eo? Tsy mbola misy mahapirofo an'izany fa zay fotsiny aloha dia ino fotsiny ihany. Zay le izy. Niainga tamin'ny protozoaire le izy zany dia findra tany amin'ny métazoaire. Dia avy eo rehefa le mananaina indray dia nanomboka tamin'ny zavatra tsy misy tolandamosina aloha, kankana, mollusque sy zavatra ohatr'izany reny. Dia avy eo nisy tonga taty amin'ilay nisy tolandamosina. Dia ny tolandamosina iny niainga tamin'ny trondro dia niainga tamin'ny amphibien le biby sady miaina anaty rano ny aty ambony tany ohatran'ny voay sy ny isan-karazany dia ny reptile rehefa avy eo ny bibilava sy ny sokatra dia ny mammifère sy ny vorona ny farany.
miainga mikely dia mihitatra dia lasa mécomplexe ohatr'izao ny fitrangan'le izy zany raha le tantara teo niainga dia nitsangana ny olona dia nitsangana dia farany dia tonga amin'ny tiranga-ty le izy io no nahita anazy zany Charles Darwin mety izy reriny avy amin'ny rajako angamba sy zay te araka aminy fa tsika aloha dia tsy mino an'izany zavatra izany. Raha fitinana anankidimy ny théorie dia ohatr'izao foana fipetraky ny théorie. Ataoko amin'ny teny frantsay izy misoratra eto dia ajikatika amin'ny teny malagasy mba tsy hanovako an'le tena heviny dia ataontsika amin'ny teny frantsay. Voalohany dia nisy fiandohana mipotra ho azy, Big Bang mipotra ho azy dia avy amina sela velona io zavatra mipoaka voalohany io dia rehefa tonga teo amin'le sela velona le izy dia nisy fiovany karazana avy amin'ny alalan'ny fiovana tampoka mutation miteraka ohatran'izany hoe miteraka zany le olona dia milasa biby olona tampoka le olona dia iny biby olona indray miova ohatr'izay le atao hoe mutation misy zavatra miova tampoka tsy apoizina zay ao anatiny dia rehefa avy eo misy sivana ara-boajanahary izay analana n'ireo karazana malemilemy zay malemy rehetra zany dia maty ho an'le biby hafa na ataon'ny hafa zay le tsy maharaka n'lay condition iainana ohatra tamin'ny âge de glace dia mbola glace be ny andro tamin'izany dia ny mamota no elefanta tamin'izany fotoan'izany sy ny orsa sy ny rehetrarehetra dia raha ohatra zany ka biby tsy manana volo dia maty satria mangatsiaka dia rehefa avy eo indray rehefa nisy ny hazo dia ny hanika-hazo ny rajako dia zay mahatonga ny tanany lava be sy anina dia rehefa tsy maharaka an'izay tsy mahavita misaotisaoty eny ambony hazo ianao dia maty ho an'ny biby hafa dia rehefa avy eo indray lany ny hazo dia tsy maintsy mitsangana amin'izay ny olona zany manakatra n'le voankazo na zavatra ohatr'izany dia zay ny lasa olona fa raha ohatra ka misy karazany hafa tsy mahavita mamely tena sy miaro tena ohatr'izay dia maty foana dia ringana ohatr'izay foana zany fandehan'ny évolution izy izy dia ny farany rehefa mipotra amin'izay rehefa mandeha amin'izay reny vita ny mutation miala le karazana malemilemy dia manomboka misy fiovana tsikelikely amin'izay zay tsy hitanao amanarivo taona io vao hitanao fa tsy tena hitanao eo ny eo le izy me manomboka sahirana ny rajako dia manomboka mampiasa saina dia me mitombo ny lohany rehefa mampiasa saina izy manomboka mampiasa tanana izy dia efa me mihetsika ny ratsan-tanana sy ny ohatr'izany dia ohatr'izay le fiovana tsikelikely mitranga eo amin'ny fiainana ozy ry zareo ohatr'izao ny amalisika azy ity dia nalaiko tao amin'ny bokiny alainy Jésus hoe théologie pour tous pour une fois réfléchi raha miaingana Big Bang sy mipoaka fotsiny ohatr'izany ny zavaboary izy dia tokony ohatr'izao no mitranga raha misy encre ka voadonanao tsy na dia ohatr'izao ny fivoakan'le encre tsy zay fa raha ohatra le encre ka izao ny voakany dia tsy possible mihitsy hoe parazarany nampiseny io fa tsy maintsy natao reny trondro elefanta sy ohatr'izany reny tsy maintsy tia jereo misy sarina olona tsy maintsy nisy olona nanao sary tao tsy maintsy nisy mpanao sary tao dia zay vao mivoaka ohatran'io le izy maninona ny zavaboary jerentsika tsy ohatran'ity fa ohatran'ity tsy maintsy misy pahary eo zany zay no amalitsika ny évolutionniste iny atreto aloha fa rehefa avy eo tsika dia hiditra amin'ny zavatra lalindalina kokoa fa andaotsika fitiantsika le izy karazana ny jerentsika androany zany dia ny Panthéisme zay milaza fa Andriamanitra daholo zao rehetrarehetra zao anisan'io ny Enuma Elish ny faharoa dia ny Matérialistes zay milaza hoe tsisy ilanan'Andriamanitra tsisy nidiran'Andriamanitra fa efa teo foana ireo zavatra rehetra ireo dia ny anjarantsika misitraka an'ireo fotsiny sisa ny fahatelo ny Déistes zay milaza hoe Andriamanitra ohatran'ny mpanao famantaranandro nataony famantaranandro na lefany na odiny mandeha dia rehefa mandeha iny dia dégagé any dia lasa izy
milalao sy miady ary amin'izay tiana anaovana azy fa tsisy rarainy eny intsony dia ohatran'izay nanaovan'Andriamanitra n'izao tontolo izao. Ny Enuma Elish moa dia nresantsika teo hoe ny any Babiloniana ilay misy oatra mitovitovy filaharany amin'ny Genesisy kanefa rehefa tena jerenao dia tsisy ifandraisany mihitsy satria le Andriamanitra mihitsy no samihafa no fisehoan'ilay Andriamanitra zany. Faran'le évolutionnistes izay voavy nresantsika teo dia mbola iverenantsika ho resana satria iny ny anisan'ny toerana io no anisan'ny natonga ny famakian'ny olona Baiboly ho tahaka izao.